Mandehandeha mahita raha, za zany androany andeha hihinana pizza araka ilay noteneniko a. Dia teto amin'ny pizza dia misy an'ity bandy ity zany hitako a. Dia hoy zay manao ahoana lesy e? Ah dona dia nanao dona fotsiny koa lery. Fa za zany tsy nanam-po mihitsy a. Hoe hay lery tsy gasy. Dia zay efa miresaka eo miteny gasy miteny gasy a. Dia faly aho mampahafantatra anareo hoe manao ahoana ianao Sharif. Ya. Afaka miteny mafimafy ve Sharif fa misy tantine efa somary antitrantitra. Ya. Be tomobile be koa. Tomobile be. Ataovy avatoato kely dia maheno tsara ny olona. Zay. Sharif, taiza ianao no teraka? Tany Suisse. Suisse. Tany Zurich. Tany Zurich. I Sharif zany dia vazaha izy ny tena marina fa ohatran'ny gasy mihitsy izy. Fa ahoana no mahatonga ny tarehinao Sharif ohatran'ny hoe malagasy? Mamako Thaïlandaise dia Mamanao. Dadako Suisse. Zany lasa métisse. Sao betsaka. Ny mamanao Thaïlandaise, ny ampahafantarina antsika moa zany fa tsika gasy manana raha indonésiana. Ny Suisse, pardon azafady, ny Indonésiana sy ny Thaïlandais dia mpihavana, mitovy raha. Zay mahatonga anay raha mahita ny Sharif eny an-dalana zao tsika dia mety misy mieritreritra hoe gasy mieritreritra antsika hoe bandina bateau izy teo. Bandina tany fotsy. Ya. Ah, tantarao kely ny fiainana. Ianao ve zany tany Suisse foana hatramin'izay sa karakory? Tany 2022 nanomboka taty voalohany, mieritreritra hoe manao touristique fotsiny dia zahay mody. Dia nahita ny sipany dia Nahita sipa? Ie, nieritreritra hoe mahafinaritra be izy dia ahoana an'ity dia miditra teo miditra fiainana matotra an'ity fa nieritrery an'ity mpanao vidéo ty. Izy moa zany le maka sary antsika. Misy sary anao aloha madama fa manelingelina azafady. Ya. Ah makaty ianao ka! Makaty ianao! Zay. Ya, miala tsiny moa fa eto Anosy be no misy antsika mivantana amin'izao. Ya. Dia hono Sharif 2022 zany ianao nanao tourisme? Ie. Dia nahita an'ilay sipa. Ie. Sipa malagasy io. Ah, fania. Ya. Tianao ve ilay sipa? Ie, raha le ray io. Raha le ray maka sary io tianao le izy. Ie. Ya. Ok. Ah, inona ny impression anao voalohany taminao tonga teto Madagasikara voalohany indrindra? Fa tsy maintsy immigration aéroport mivaly sa Ya, mahaliana ihany nefa zany a. Miandry ela be. Ay ve! Ay le miandry no tianao tenenina. Non. Fa eny le miandry ny immigration dia miala ny aéroport dia hifoka sigara be olona ihany dia manerany taxi dia dia mivarotra zavatra ihany iny le impression voalohany indrindra. Impression voalohany. Ah, zany mihitsy. Zany mihitsy. Ahoana ny fandraisan'ny vazaha an'izany rehefa le tonga eo? Lagy be ve? Ay, tena mieritreritra hoe tsy mahalala fomba fa efa fomba anareo zany efa tsy maintsy mitady vola, tsy maintsy fa fomba anareo zany tsy azony teny fa tsy tany fa Satria ianao tamin'izay mbola vahiny. Ah, any taninareo zany dia rehefa ianareo dia rehefa fombanareo za tsy maintsy manome respect any zany, za tsy afaka miteny hoe oh, ratsy be nareo, tsy afaka ihany. Satria ianao koa avy eo nijanona. Zany hoe fijeriko zany ianao a tsy tena vahiny be intsony. Satria firy taona zay ianao teto Madagasikara? Efa 3 taona latsaka. 3 taona latsaka. Nijanona teto zany ianao tamin'ny corona? Tsy nijanona taty eny e, tamin'ny 2022 niditra Madagasikara voalohany indrindra. Ie. Dia avy eo nody? Dia ie, tamin'izany mbola mody. Dia mieritreritra hoe te hijanona aty. Dia amboarina ny programme inona ty mividy manofa trano, mividy meuble, ahoana ny firesaka visa. Lehibe zany fanapahan-kevitrao zany a. Miala tany Suisse hipetraka aty Madagasikara. Miala? Ah? Le miala tany Suisse hipetraka aty Madagasikara. Ie. Fanapahan-kevitra lehibe. Ana Décision. Ay mo, fa maninona zao no nanao inona ny lasa manao décision? Aha. Ah, tena te hiaraka ny Faniry. Iny mihitsy le motivation fa Faniry le sipa. Ie. Ya. Ie. Mazava tsara. Inona amin'ny faraparany aza? Madama, iangaviko aloha ianao, mbola miasa nge zay e. Inona ny soso-kevitrao lehibe indrindra amin'ny tanora malagasy? Manana hafatra ve ianao amin'ny tanora malagasy? Le sauce be, le sauce be nandikana. Ah, hafatra ka inona le message? Ay mo. Raha tonga anty vazaha ty na tsy haiko zany, tsy de mieritreritra an'iny. De mieritreritra an'iny ianao? Sofa tsisy. Ahoana indray raha ny fahitanao ny tanora malagasy raha ampitahaina amin'ny tanora suisse? Comparaison. Ay. Wenn du die europäischen oder schweizerischen Jugendlichen mit den Jugendlichen hier vergleichen würdest. Aiza ny mitovy, aiza ny tsy mitovy? Be da be zavatra ihany. Rehefa tena privilégié be rehefa niteraka tanandafy ihany, tena zany mihitsy ny mieritreritra. Ty ny olona anga mety tsy mahita vola école, tsy kely be ny karama, de rehefa anandafy de tsisy olana mihitsy, mandray fotsiny. Izany hoe? Zany misy ny différence. Zany hoe chance zany le teraka. Chance le teraka, chance le teraka. Chance lehibe amin'ny fiainana hoe aiza ianao niteraka. Ie. Zone industrielle na développé. Zay le zany. Ie. Avy a. Zany mihitsy ny mieritreritra le différence. Fa aminareo mbola faly be ny olona foana, de rehefa nandafy de olona tsy de faly. Zay le tena mahagaga, le aty miaina anatin'ny betsaka ny olona mahantra kanefa faly. Ie. Tsy azony zareo nefa zany. Mba azonao hazavaina ve zany hoe ahoana zany hoe faly zany ny malagasy raha atao le elanelany? Tsy mahita raison fa maninona ianareo no faly, fa mieritreritra hoe simple ny fiainana, de rehefa simple ny zavatra de mandiveritra de De mankafy. Da mankafy. Mankafy ny zavatra kely. Satria ny maro zany ny tanora vazaha efa manana zavatra kely izy te hanana misimisy kokoa, de manenjika. De mieritreritra hoe mbola asiana ty zavatra ty tsy ampy. Inona ny sakafo malagasy tianao indrindra? Ah, hen'omby ritra anga. Misaotra betsaka anao ary Ya. Sharifa niaraka tamin'ny Angano Mampisaina teto Nosy Be androany. Sa iny miavaka amin'ny tsara efa inona zay? Efa tsara iny. Ok, raha zany veloma daholo a, veloma Sharifa. Ya, Veloma. Veloma, veloma.